Resaka. Vera zay aloha dia tsy tody e. Téléphone. Quoi? Azafady. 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 Monsieur le Président, mba mangataka kely. Ito tompoko. Ny voalohany zany a, dia raha manokana mety namadiko reto a, ihany manokana hoe géographe, izao fotoana moa ny géopolitique malaza indrindra, tena isika manana ny départ fotoana izao. Ny izay eo amin'ny audiovisuel public dia manana ny Volatahina sy Natama avy géographe. Volatahina rehefa avy major ny géographie dia lasa major ny journalisme, dia lasa nanao ENAM, dia lasa major ny profil, ino moa ty, manao diplomate ty, directeur en communication any amin'ny MAE izao. Ny natao zany tsy mampalelo kely, satria raha misy mpampianatra géographie misy namono dia nisy mahita ao koa ny mémoire ny tata tsy nanao soutenance hatram'izao. Dia zay ny vadiako kely amin'ny hoe doctorat ny ankamaroan'le olona reto, fa atao ahoana moa ny fiainana, lanja miakatra, na tiana na tsy tiana isika tsy naman'izay mihemotra ao amin'ny soratra masina sy mirary soa andreo doctorat marobe. Ary eo indrindra no hitondrako iaviko amin'ny point fahatelo hoe tokony mba hisy isan-taona mba prix omena ny, mba soso-kevitra ny fako aminareo zany, prix omena. Io prix io manahirana ihany ny atao hoe prix, satria raha tsy manohana tsara ny atoko amin'ny fitondrana anao, tsy azo prix naovina naovina, raha mpanohitra anao, tsy azo prix naovina naovina. Kanefa moa ny lalàna manahirana, raha angataka ordre national ana zao, tsy mahazo raha tsy mangataka. Ahoana reny fanjakana raha mba mieritreritra hoe ka zay resaka prix zay zany mba tsipika aminareo ilo tsara ihany koa, satria ny hoe maha université nareo kotia de mba manana fijery hafa, manana fijery hafa hoe prix ahoana re. Adiko hoe ny géographie any mety voninkazo teo, fa la sociologie des médias de surcroît apiko SAL partout, de ny ambaranako azy hoe misy dia Samir Amin ve tsy de tianareo loatra atao S point Amin, sa tsy Samir Amin io? Mba mba atao Samir Amin ao, Aimé Césaire ao, Samir Amin izy anankiray adiny fahatelo, Nelson Mandela ao ihany koa izy amin'ny Sotrono toy de izy a hiparitaka ny sary aminay a fiaverany azy madama sy ireo tan'olonao fa tsy mahabola am'izao fotoana ty tokony hanao. Tsy manapaka amin'ny dadabe aho, fa anisan'ny fait d'arme ny première République ny fanaovana ny hall de formation. Tsisy tanàna tsisy hall de formation teto Madagasikara fanjaka ho ny olona hoe tsy nianatra sy tsy mahay mamaky tena angamba de miteny ho azy le sary. Ka tsy hall de formation intsony mijerevana azy, tsy hall de formation. Maison de l'information. Zany sary. Maison de la photographie imotivena le olona tsy miamba miaraka tamin'ny hoe Philippe Rajaobelina, directeur général statistique, tamisy directeur afaka nanteraka Madagasikara nanao recensement hoe firy mpakasary a eraky Madagasikara tam'izany alohany nafaty azy Philippe Rajaobelina, DG ny INSTAT. Après miketsina daholo le izy, azo atao andao re raha mety nareo efa manana hoe combat pour le 150e ty, manana fotoana isika marina, fa ny mitarika azy am'izao fotoana zao da inga Rainson miaraka amin'ny académie zay. Efa taty zay taty a de manano motivation loatra momba an'izay zavatra io, ohatrany hoe mandeha à l'écart zay zany a. Mila atsambatra haingana aloha fa tonga afanareo zao de manambatra an'izay. Toizay teny angamba, mialatsiny am'le tenin'ny monsieur Rambelson teo a, ao aminatin'le site internet misy an'izay hoe. Rubrique hoe journaliste du mois zay zany, ohatran'ny hoe manao portrait ana mpanao gazety zay, satria anisan'ny hoe asan'ny tseriko hoe fampahafantarana ny mpanao gazety, ary raha ohatra hoe misy zavatra tsara koa ataony dia mba omena ny dera sy ny fankasitrahana mikasika azy. Dia mifanojo indray koa eo ny eritreritra amin'ny faran'ny taona zay, manana eritreritra amin'ny zay prix sy récompense zay ho ana mpanao gazety zany. Iray amin'ny fomba fandrisihana amin'ny fanatsarana ny asa, moa fomba iray hiarovana an'ireo izay manao ny asany tokony ho izy koa izany izay. Dia mifanojo koa ny eritreritra amin'izay izany. Tohiza kely amin'ilay site internet izay moa, araka ny nambarako teo hoe izay no tena sehatra ivelaranay izao, na dia misy vinavina ary hoe hamoaka gazety ahafahan'ny besinimaro kokoa izany mandray an'ilay vaovao sy fiara-miasa amina haino aman-jery vitsivitsy izany hiara-hiasa amin'ny dia mangataka izany izay fiara-miasa koa aminareo hoe raha misy hetahetanareo na article na tora-po fotsiny na nareo le mahita le zatra andresantsika teo ireny e, dia mandray an-tanan-droa izany Ilosera ao anatin'io site io. Ary rehefa avy eo ary moa izay izao hangataka 5 minitra kely angamba anaovana interview an'ny solontenan'ny CGD izany no ataonay ao anatin'le site ihany koa. Dia mivelatra be izany io hoe raha misy document na réaction na zavatra tian'ny CGD avoaka izany dia vonona izay hamoaka an'ilay izy. Tena mangataka mihitsy ary zay angamba no. Isaorana mialoha dia azo atao. Nandraisana an'ireo zanaka sy izay Mahafaly mihitsy, mahafaly. Velom-panantenana, velom-bolo tokoa izahay, Litera, satria tena namokatra dia namokatra ny fiainana ny fihaonana teto, ary nentintsika am-pifaliana sy am-pitiavana daholo ny zavatra rehetra rehetra. Manantena, mino, tsy hoe manantena aho fa mino izahay izany fa hiroborobo tokoa ny fiaraha-miasantsika, ary tsy hoe hanangana mety hoe fomba fijery vaovao, fiainana vaovao, mba hampitsiry an'izay izany moa no antony nihaonantsika androany. Fa dia faly dia faly tokoa satria ny tiako homanina angamba aho ry Yahweh no nihaona androany. Izay ka dia andao ho velona izany. Misaotra anao fa ny fitenenana moa eo aminao aty. Président, Monsieur le Président, aloha ny farany sy ny fanomezana tso-drano. Mbola mamerina ihany zany ny fisaorana ny anareo mpihavana vonona hiara-miasa amin'ny. Zava-dehibe tokoa zany amin'ny tantaram-pirenena eo amin'ny mpanao gazety, satria sehatra anankiray na lahatra anankiray zany azahoantsika mampihetsikezy sy mampiroborobo ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara. Ny gazety moa rahateo dia mahery fahefatra azy eto amin'ny firenena. Noho izany dia mirary soa sy fahombiazana zao fihaonana zao isika, ary anie mba handroso fa tsy handroboka avao fa hahavita zava-dehibe isika eto amin'ny tany sy ny fanjakana malagasy. Misaotra. Le solontena iray fotsiny no saika hoe hanaovana interview. Izy dia tsara dia tsy afaka mandidy anao. Zany isan'ny journaliste ny tena hoe généraliste foana, quelle que soit mes qualifications, je dis toujours: je suis un généraliste. I Dalibe zany, sa spécialité les photos. C'était ça, monsieur. Photo indépendante, hein, pas de photo. C'est pas les photos de Diablou, hein. Tout est pas journaliste. Je n'ai rien à signer, hein. De faharoa Rajaja. C'est pas les photos de Yablou. Rajaja vita ny étude de journalisme de lasa mpiasa boky, tena variana mihitsy a. 10 taona teo aoriana izy vao very nanao very tamin'ny La Croix, tamin'ny vaovao, tamin'ny de.